Faly miarabantsika tsirairay avy indray amin'izao fandarana miomana eona amin'Andriamanitra ao izao. Ny fanamasina no manokatra ny masom-panahintsika hikasika ny fotsika tsirairay avy takany tamin'ny andro ny apôstôly izay nitorian'i Petera ny filazantsara. Rehefa nilatsaka ny fanamasina dia hoy ny teny hoe voatsindrana tao am-pony izay nandray ny teny. Amin'ity androany ity koa dia irariako mbola hiasa mahery tahaka an'izany ny fanamasina ary hikasika antsika tsirairay avy izay mandray izao teny izao. Filazantsara any Jesosy Kristy. Anamasina antsika ny teny satria izay manam-pamasinana ihany no hitan'ny tompo ary Jesosy Kristy raha mivavaka dia hoy izy hoe manamasina azy amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana, ary hoe manamasina azy amin'ny teninao, fa ny teninao no afaka anamasina ny tsirairay avy. Ary tsy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra tsika dia tsy azo an'izay fanadiovana, fanamasinana ny tenin'Andriamanitra izay ary tsarovy fa ny olona hiakatra rehefa ho avy Jesosy any amin'ny raon'lanitra dia izay olona voadio ny tenin'Andriamanitra, izay olona namasiny ny tenin'Andriamanitra ka ho araroantsika izao fotoana izao andrenesantsika ny teny hikasihan'ny tompo antsika tsirairay avy amin'izany teny ambara izany. Ho azy ihany ny voninahitra amin'izao rehetrarehetra izao ary tsika tsirairay avy handray ny fahasoavana amin'ny alalan'izao tenin'Andriamanitra izao. Inona no zava-misy amin'izao fotoana araky ny fitoriana efa nambara teo aloha. Faminaniana napetraka Jesosy dia hoe amin'ny andro farany ahafahana mahafantatra hoe tena hoe efa akaiky tokoa ny fiverenan'i Jesosy. Dia izy hoe mitandrema amin'izay amitaka anareo fa ho avy nilaza hoe ary Kristy aza manaraka azy ozy izy ny fanjak'Andriamanitra dia ao anatinareo. Petera dia milaza any amin'ny epistiliny any hoe nisy mpaminany santoka teo amin'ny zanak'Israely ary isy takan'izany koa eo aminareo. Zavatra misy amin'izao fotoana apetraka eo le zavatra iainantsika zany be da be ny olona no mivavaka mandray ny tenin'Andriamanitra, manatona toeram-pivavahana, ary be da be ny olona no mitory sy manambara ny tenin'Andriamanitra. Izao nefa ny mila fantarina, mila manana an'ilay fanahy ny fahafantarantsika araka lazain'i Jesosy ao amin'ny Matio rehefa nitory teny teo an-tendrombohitra izy izay efa nilazaiko ihany izay toriko tamin'ny herinandroany hoe tandrema ozy izy fa be da be nitonga eo aminareo izay mitafy volon'ondro fotsy fa ambodimy to izy ny ao anatiny. Zavatra misy zany dia izao le filazantsara ny Jesosy Kristy entin'i Jesosy, entina le anaran'i Jesosy fa tsy hitondra fahafahana ho an'ny olona, tsy hitondrana fiainana sy famonjena ho an'ny olona fa lasa tao zary ary mbola angejana. Ny filazantsara santoka zay le lazain'ny Paoly any amin'ny Galatiana any hoe misy mitory filazantsara hafa. Any amin'ny Korintiana koa izy dia milaza an'izay hoe misy mitory Kristy hafa, Jesosy hafa. Dia eo ny zavatra misy amin'izao fotoana hoe be da be no mitonga amin'ny anaran'i Jesosy, tonga amin'ny anaran'i Jesosy fa rehefa teny Jesosy hoe mivono no hamantaranareo ny azo. Ny ankamaroany dia hitantsika fa lasa mangeja ny olona ao anatin'ny lalàna, mangeja ny olona ao anatin'ny asa, mangeja ny olona ao anatin'ny fombafomba mpivavahana ary tsy mitondra ny olona amin'ny fahafahana eo amin'i Jesosy. Ny anton'izay dia izao, na le mitondra an'le filazana sy le fitoriana ary tsy mbola ny ona marina tamin'i Jesosy, tsy mbola nafantatra marina n'le famonjena marina ao amin'i Jesosy Kristy hanika ny olona tsy afaka hanome izay tsy ananany fa izay ananany ihany no omeny. Ary eo ilay zavatra misy amin'izao fotoana hoe lasa tsy mifantoka amin'ny filazantsara an'i Jesosy Kristy ny filazantsara, tsy mifantoka amin'ny hoe fibebahana, tsy mifantoka amin'ny hoe fanetretena marina, tsy mifantoka amin'ny hoe fatahorana n'Andriamanitra, tsy mifantoka amin'ny hoe le hoe fahaterahana avy any ambony sy milaza ny fanjakan'Andriamanitra, tsy mifantoka amin'ny fiomanana amin'ny fiverenan'i Jesosy fa lavitra an'izany rehetrarehetra izany dia lasa mifantoka amin'olombelona, lasa mifantoka amina hetsika, mifantoka amina mpanompon'Andriamanitra, mifantoka amina toeram-pivavahana, dia mifantoka amin'ny zavatra ny tany amin'ny resaka vola sy ny harena. Izao lazain'i Jesosy Kristy aza miary harena ho anareo etỳ an-tany izay misy kalalao sy arafesina manimba, misy mpangalatra sy jiolahy manambitrana, fa miary harena ho anareo any an-danitra izay tsy misy kalalao, tsy misy arafesina, tsy misy mpangalatra, tsy misy jiolahy manambitrano fa any amin'izay toeran'ny arenareo dia any koa ny fonareo. Ankamaroan'ny fitoriana nefa dia lasa mifantoka amin'ny zavatra ny tany, mifantoka amin'ny resaka hoe fananam-be, fananana vola be. Misy ara moa manao fitoriana dia lasa ohatrany hoe ao anaty toeram-pivavahana anankiray dia lasa ohatrany hoe fomba hitantanam-bola ny resahanao, fomba famoaham-bola ny resahanao, fomba azona vola ny resahanao. Za milaza amintsika ry havana malala izay mandray izao teny izao ny fifantohana amin'i Jesosy ny zava-dehibe. Izao no voalazan'i Jesosy ka tsao aloha
ny fanjakan'Andriamanitra sy fahamarinany anampy anareo ny zavatra rehetrarehetra. Misy zany zavatra tsy mila toriana akory, misy zavatra tsy mila ampianarina akory, misy zavatra tsy mila atoro akory, fa rehefa Jesosy no ivo, rehefa Jesosy no mibahana sy ny mombamomba an' Jesosy, dia mampianatra zavatra ho azy, zavatra be da be amitoy an' Jesosy rehefa avy eo. Ny zavatra misy nefa dia zao, tsy Jesosy no ivo, tsy Jesosy Kristy avy any Nazareta, le maty teo amin'ny hazo fijaliana, nalevina dia nitsangana tamaty no ivo, fa lasa ny fitahiana, ny fahombiazana, ny fahafahana, fananana eto tany, zay no ivo, ary te ahazo an'ireo rehetrarehetra zao dia Jesosy no entina ahafahana manao an'izay. Mivilana ny filazantsara, tsy zay ny filazantsara. Dia be da be ny lasa vao vitak'izay tsy vita fihavanana amin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanadiovan'i Jesosy Kristy tamin'ny rany, mba tonga azy ireo olom-baovao. Tsy vita fihavanana amin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fahaterahana avy any ambony na tonga azy olom-baovao. Tsy vita fihavanana amin'Andriamanitra tamin'ny hoe nazona ny famelan-keloka marina ka nanaiky ny famonjena fa vita an' Jesosy taona maro lasa, fa lasa vita fihavanana amin'ny trano fivavahana, vita fihavanana amin'ny olombelona, ampanompon'Andriamanitra, lasa vita fihavanana amin'ny asa anankiray izay mihetsika, ary lasa asa fanompona ny eritreretina azona ny famonjena. Zay ny antony mahatonga zao filazantsara ho toriana zao. Ary eto dia te hiteny amintsika zany hoe mbola isinay ny fitoriana izay ho atao eto Tomasina amin'ny 16 sy 17 novambra ao amin'ny Petite Salle, ao amin'ny Capre Train Atsinanana zany, manomboka amin'ny 3 ora hariva. Anasana antsika tsirairay avy, anasana antsika tsirairay avy ny votoatony resaka ao dia Jesosy Kristy. Izy no ivon'ny filazantsara, izy no ivon'ity baiboly ity, manomboka amin'ny Genesis ka hatramin'ny Apokalipsy, ny filazantsara an' Jesosy Kristy. Anambarana amintsika ao anatin'ireo 2 andro ireo ny amin'ny hoe Jesosy Kristy marina, iresahana ny amin'ny fibebahana, ny amin'ny fandresena ny ota sy ny fahazaran-dratsy, ary iomanana ny amin'ny hoe fiverenan' Jesosy Kristy. Zay ny antony hatongavana any, tsy hanangana tokom-pivavahana, tsy ilaza tokom-pivavahana na hitoro olombelona, fa hanambara amin'i Jesosy Kristy lalana sy fahamarinana ary fiainana. Hanambara amintsika ny sitrapon'Andriamanitra marina hoe ore olona, ny zava-dehibe dia ny ahafahanao voasoratra ny an-danitra ny anaranao aloha voalohany indrindra. Ny zava-dehibe atonga ny anaranao voasoratra ny an-danitra dia ny fionanao marina amin'i Jesosy Kristy amin'ny finoana, ary ny fiekenao eloka, ny fiekenao fahotana, ary ny finoanao fa ny ràn Jesosy efa manadio anao afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, sy ny finoanao fa ny hery, ny fanamasina no manome hery anao nampitraka, mampijoro ary mampitoetra anao tsy hanatsiny amam-pondro amin'ny fiverenan'i Jesosy Kristy. Atonga anao alalan'i Jesosy, zay tsy asan'Andriamanitra no mamaika voalohany indrindra. Marina fa ilaina ny miasa, ilaina mitory, ilaina ny manao hetsika maro isan-karazany. Tsy mandany zany mihitsy afa tena ilaina zany, satria Jesosy teto tany dia niasa, Jesosy ny tety vohitra sy tanàna dia niasa. Fa alohan'izany rehetrarehetra zany, alohan'ny asa, alohan'ny fandehanana, alohan'ny hetsika maro isan-karazany, Jesosy mihitsy aloha, Jesosy amin'ny maha izy azy ray manontolo. Manasa anao raha vita zao fitoriana zao vakio ny Jaona, filazantsara ny Jaona. Fa io filazantsara ny Jaona io manambara bebe koa mihitsy hoe iza moa Jesosy io. Ary tena hoe rehefa mamaky an'io anao atao voatrany hoe tsy mbola namaky azy hatramin'izay, fa zao mihitsy vao mamaky hamantaranao mihitsy hoe zany kay Jesosy io. Tena hoe milaza mombamomba azy rehetrarehetra zany izy ao Ary zay tena tiana anentanana antsika hoe akaiky Jesosy dia iverina. Tsika nefa ny akamaroantsika lasa ohatrany tsy tena vita fihavanana amin'Andriamanitra, fa variana amin'ny zavatry ny tany, variana voafitaka koa amin'ny fitoriana vola aman-karena, fitoriana ny zavatra eto tany, fitoriana filazantsara ny tany, fitoriana ny tsy mitory ny fibebahana sy ny fiverenan'i Jesosy sy ny fampakaram-badiny zanak'ondry, fa lasa mivilana. Marina fa misy ny fitahiana ao amin'i Jesosy Kristy, misy ny fanafahan Jesosy ny olana, misy ny fanambinana sy ny fampiroboroboana ataon'i Jesosy, fa ny tena zava-dehibe Jesosy mihitsy aloha. Jesosy ilay mpamorona, Jesosy ilay mpamonjy, zay ny tena tiana toriana. Ary zay ny mahatonga an'ity fitoriana ity mbola toisako ao anatin'ilay hoe Kristy voaombo. Zay zany ny zavatra tiana toriana zany hoe Kristy voaombo. Ao amin'ny Korintianina voalohany toko voalohany, misy andinin-tsoratra masina vitsivitsy ho vakiako dia ho raisitsika tsara zany. Voalohany Korintianina voalohany toko voalohany 9:20. Fa ny teny ny amin'ny hazo fijaliana dia fahadalana amin'izay ho very, fa herin'Andriamanitra amintsika izay ho vonjena. Zay ny anankiray. Dia mitondray koa dia ianoko le teny
ao amin'ny andininy fa 2 fa ny jiosy mila famantarana ary ny jentilisa mitady fahendrena fa izahay kosa mitory an'i Kristy voaombo tamin'ny hazo fijaliana. Izahay kosa mitory an'i Kristy voaombo tamin'ny hazo fijaliana dia fahatafotohinana amin'ny jiosy ary fahadalàna amin'ny jentilisa. Fa amin'izay vao antso kosa na jiosy na jentilisa dia Kristy izay herin'Andriamanitra sy fahendren'Andriamanitra. Fa ny endry fa ny fahadalàn'Andriamanitra dia endry noho ny olona ary ny fahalemen'Andriamanitra dia mahery noho ny olona. Ty izao kiany Korintianina 2:2 fa ninia tsy hahafantatra zavatra hafa teo aminareo aho, zay izy. Fa nini tsy hahafantatra zavatra hafa teo aminareo afa-tsy Jesosy Kristy, indrindra fa izy voaombo tamin'ny hazo fijaliana. Indrindra fa izy voaombo tamin'ny hazo fijaliana. Zay ry havana ny tena filazantsara. I Paoly apôstôly no miresaka eto, mitory ny filazantsara, ny tety tanàna maro ary nanambara an'io hoe Jesosy Kristy no toriana. Ny teniny amin'ny hazo fijaliana fadalàna amin'izay ho very, herin'Andriamanitra amintsika izay ho vonjena. Ny jiosy mila famantarana, ny jentilisa mitady fahendrena, izay kosa mitory an'i Kristy. Kristy voaombo tamin'ny hazo fijaliana. Izy io Kristy voaombo tamin'ny hazo fijaliana izy fahatafotohinana io an-jiosy, fahadalàna io an-jentilisa. Fa zao amin'izay vao antso kosa, eo ny tena tiana lazaina amintsika zany hoe vahaolana amiko sy ny vahaolana aminao amin'ny fiainantsika ho amin'ny malagasy sy ny olombelona rehetrarehetra. Dia izy hoe Kristy izay herin'Andriamanitra sy fahendren'Andriamanitra. Dia zay ny mahatonga Paoly isaka mitety tanàna. Raha mamaky ny filazantsara ny Paoly ianao, ny epistilin'ny Paoly dia Jesosy Kristy no ivony ao. Jesosy Kristy voaombo teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy Jesosy Kristy fotsiny amin'izao. Raha vao Kristy fotsiny amin'izao dia ilaza fitahiana, ilaza fahombiazana, ilaza fahafahana amin'ny olana, ilaza ny fahagagana ianao. Tsara dia tsara zay, fa zay ny filazantsara. Fa tsy ampy, fa mila fenoana hoe Kristy voaombo teo amin'ny hazo fijaliana. Satria maninona ny lazaina koa hoe Kristy voaombo? Mbola resahantsika izay rehefa avy eo. Fa zay ilay voalaza teo hoe nini tsy hafantatra ny zavatra hafa teo aminareo fa Jesosy Kristy ihany izy voaombo teo amin'ny hazo fijaliana. Zao ny zavatra misy. Nandova ota ahako, nandova ota ianao. Ka na inona ataonao, na inona tsy ataonao dia ny anaranao dia mpanoty ianao. Na inona ataonao, na inona tsy ataonao dia andevon'ny fahotana ianao. Ny vokany fotsiny samy hafa, ny zavatra ataon'ny olona fotsiny samy hafa. Misy mety hoe endry be, misy mety hoe manam-pahendrena maha-olombelona, fa ozy Jesosy Kristy, ozy Paoly atao anatin'ny Korintianina hoe le fahendren'olombelona io ara tena hoe fahadalàna io anatrehan'Andriamanitra. Ary ny tena hoe mahery be le ten'Andriamanitra hoe ny fahadalàn'Andriamanitra ara dia endry noho ny fahendren'izao tontolo izao. Zany hoe ny olona samy manana ny toetrany, samy manana ny tezaina azy, samy manana ny zavatra ataony, samy manana ny zavatra fomba fiainany sy ny vokatra entiny. Fa zao rehefa tsy niona tamin'i Jesosy Kristy io dia mpanota foana, mpanota ihany. Ary rehefa tsy tafahona tamin'i Jesosy Kristy io rehefa tonga ny andro hafatesany, ialany eto amin'izao tontolo izao. Na tsara fanahy be izy teto, tsara toetra be izy teto, nanao asa soa izy teto, nanao izao rehetrarehetra izao izy teto, afaka atao daholo zany na tsy eo amin'i Jesosy Kristy ary. Na koa hoe tena hoe tao anatin'izay fahotana sy zavatra tsy nety rehetrarehetra izy, ary tonga ny fotoana ny alany teto tany, tsy vita fihavanana tamin'Andriamanitra izy dia tovy ihany ny misy azy any fahaverezana. Tsaroa fa rehefa tonga Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana, nombona teo amin'ny hazo fijaliana, dia lalana roa ihany teo. Ny anankiray le jiolahy nibebaka marina hoe tsarovy rehefa tonga ny fanjakanao ianao. Hoy Jesosy, hoy le jiolahy hoe, le jiolahy anankiray ny teny hoe raha zanak'Andriamanitra tokoa moa ianao, vonjeo ny tenanao dia midina ianao dia vonjeo tsika. Zay no tenenina. Fa le anankiray dia niteny hoe tsika dia mendrika tsika izao nombona teto izao, fa izy tsy hisy ota nataony dia ozy izy mantsy an'i Jesosy hoe mba tsaroa rehefa tonga ny fanjakanao ianao. Dia hoy Jesosy hoe anio ny aonanao amiko am-paradisa. Tia nazaraina amintsika olombelona rehetrarehetra, Kristy voaombo mamaika ho toriana. Satria io Kristy voaombo io io ihany no atonga anao afaka amin'ny fahatezerana ho avy. Io no atonga anao afaka amin'ny fahatezeran'Andriamanitra. Atonga an'Andriamanitra tsy ho tezitra aminao intsony. Atonga an'Andriamanitra tsy hametraka ozina aminao intsony. Fa atonga an'Andriamanitra anatsotra ny tanany ka hameny fitahiana, fahasoavana ny fiainana be dia be ho anao. Fa ny fiaingana zany voalohany dia ao amin'i Jesosy Kristy. Averiko ihany le izy teo. Mitovy daholo ny olona rehetrarehetra raha tsy mbola niona tamin'i Jesosy. Na manao ahoana izy, na manao ahoana, fari-pahaizany, fari-pahalalany,
fari-pananany, fiodirany sy ny firazanany tsy misy hafa fa rehefa tsy niona tamin'i Jesosy Kristy dia fahavalon'Andriamanitra. Zao ke ny voasoratra any amin'ny Jaona 3:7-8 hoe zay mino ny zanaka no manana ny fiainana, fa zay tsy mino ny zanaka dia tsy ahita fiainana, fa ny fahatezeran'Andriamanitra no mitoetra ao aminy. Zany hoe zay zavatra tena tiana apetraka amintsika. Andriamanitra ozy izy voalaza any amin'ny filazantsara hoe Andriamanitra dia mpamindra fo, izy dia mampiposaka ny masoandro amin'ny tsara fanahy sy ny ratsy fanahy, izy dia mampilatsaka ny ranonorana amin'ny tsara fanahy sy ny ratsy fanahy. Fahasoavana sy famindrapon'Andriamanitra daholo zany. Fa eo amin'ilay famonjena ny fanahy tonga ho afaka amin'ny fahatezeran'Andriamanitra dia mila fionana amin'ny Jesosy Kristy marina. Mila fionana amin'ny Jesosy Kristy marina. Ary eo no mahatonga ty resaky ty amin'izay hoe Kristy voaombo teo amin'ny hazo fizalinana vahaolana ho aso anao. Mitady hetsika ny olona, mitady hanao zavatra ny olona mba ho ankasitrahan'Andriamanitra, fa mila fantatsika hoe inona no nataon'Andriamanitra ho anao, inona no asa efa nataon'Andriamanitra ho anao. Mety ambaranao hoe efa fantatrao zany, mety ambaranao hoe zavatra klasika na zavatra efa élémentaire zany, fa ao amin'ilay klasika sy élémentaire hoe ninona ve, ny ainana ve le izy. Fa ny ran Jesosy Kristy latsaka teo amin'ny hazo fijaliana no manadio anao afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetrarehetra. Zany hoe ny fahotana rehetra vita na tsy vita fa le mampanota fotsiny dia ny ran Jesosy manadio afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Raha vao tsy mihetsiketsika ny olona anankiray dia ohatra ny olona endry izy. Raha vao tsy mihetsiketsika ny olona anankiray dia ohatra ny hoe tsisy tsinona izy. Fa raha vao mihetsika andeha hanao zavatra amin'izay dia eo amin'izay izy solafaka, eo amin'izay izy ny tafitohana, eo amin'izay izy mianjera, eo amin'izay izy nireraka. Eo amin'izay no ahitanao amin'izay hoe ay misy voa atao anaty ato, voa tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra, voa tsy mahay manatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Fa rehefa tsy manao ninina ny olona araka zaiko anao zay, rehefa samy tsisy miteny ny olona fa jerena fotsiny eo dia tsara sy miendrika daholo. Fa rehefa tafa mihetsika amin'izay izy manao zavatra dia eo amin'izay izy tena hoe le zavatra tiako atao tsara, zay tiako atao tsy vitako, fa le ratsy tiako atao ny vitako. Zay tsika rehetrarehetra miaina an'izany, ny olona rehetra miaina an'izany hoe te hanao ny tsara fa tsy afaka manao ny tsara, tsy te hanao ny ratsy fa le ratsy lasa atao automatika. Satria nanino nandova oty ianao, nandova oty ianao. Rehefa nandova oty ianao dia tsy afaka hanao sitrapon'Andriamanitra. Dia ny vahaolana ahafahanao afaka hanao sitrapon'Andriamanitra tsy ny fanomezanao rakitra. Marina fa ilaina ny rakitra amin'izay hoe fotoana mety hoe ilaina ao anatin'izay fanompoana atao, tsy ny fanomezanao fahafolo-karena. Ny fahafolo-karena moa dia efa ataoko hoe lany daty zany, satria tsy ho an'ny fiangonan'i Jesosy Kristy intsony zany fa tamin'ny andron'ny lalàna tamin'ny zanak'Israely. Fa ny fiangonan'i Jesosy Kristy dia antsoina hoe fofombadin'ny Kristy, zanak'Andriamanitra, ary raha zanaka dia mpandova. Tsy resaka manome fahafolona an'Andriamanitra, tsy hampafolony aminao ny ilain'Andriamanitra, fa ny ilain'Andriamanitra aminao dia ny zato isan-jato anao ray manontolo, ny fiainanao, ny tenanao, fofana sy ny fananana rehetrarehetra eo zay apetrak'Andriamanitra aminao. Tsy tadidio toko tsy folo isan-jato zany dia davin'Andriamanitra, zato isan-jato ny ilain'Andriamanitra aminao. Romana 12:20 noho izany magnataka aminareo noho ny famindrapon'Andriamanitra mba atolotrareo ny tenanareo ho fanatitra, velona, masina, sitrak'Andriamanitra. Ao hoe fanoloran-tenanao ray manontolo, ka rehefa ny tenanao ve moa no atolotra ao? Tsy zay rehetrarehetra anao eo koa, tsy dia efa an Jesosy ray manontolo koa zany. Noho izany tsy ao anatin'ny fampianaran'ny apôstôly, tsy ao anatin'ny fampianaran'ny Kristy ho an'ny fiangonana intsony zany resaka hoe fahafolona hareny zany. Fa ny zato isan-jato dia an Jesosy Kristy ray manontolo, ianao sy ny mombamombanao rehetra. Dia ny ahafahanao afaka amin'ilay tsy fanaovana sitrapon'Andriamanitra dia lazaiko teo zay hoe tsy resaka fanomezana, tsy fanaovana asa fanompona koa, tsy fanaovana asa sy fanoloran-tenanao asa sy hiditra amina sampana sy andraikitra rehetrarehetra. Be da be no mieritreritra hoe zay no mahavonjy azy, kanefa rehefa tonga ao izy solafaka izy lasa mandrava, lasa mitondra fahotanao lasa manimby satria nahoana tsy zay le lalana azonany famonjena. Eritreretin'ny olona hoe manao zavatra izy azonany famonjena, ahafahany amin'ny fahazaran-dratsy, ahafahany amin'ny ota, ahafahany amin'ny geja, dia manao zavatra izy, manao hetsika izy amin'ny maha-olombelona ranofo azy. Tsy vitatsika nanao sitrapon'Andriamanitra raha zay ny eritreretantsika azy. Tsy zay ny lalana, tsy zay ny lalana. Tsy hoe mifindra fiangonana hafa dia mivadika atsy amin'ny fiangonana hafa indray, tsy hoe manao asa atsy dia manao asa atsy dia manao asa fanompona maro dia hoe ankasitran'Andriamanitra dia tonga zanak'Andriamanitra. Tsy ry havako, tsy ry havako. Fa ny fahamarinan'ny ten'Andriamanitra tena ivo ny filazantsara dia zao, mila miona amin'ny Kristy ianao, Kristy voaompo teo amin'ny hazo fijaliana.
satria ny nanomboana azy teo amin'ny fizaliana dia nitondra ny fahalemenao, nitondra ny fahotanao, nitondra ny tsy fahafahanao manao ny sitrapon'Andriamanitra. Zany hoe ny atonga anao ho afaka amin'ny fahazaran-dratsy, atonga anao ho afaka amin'izay mangejanao, atonga anao ho afaka amin'ilay tsy fahafahana manao ny tsara. Dia tsy resaka hoe pensée positive io, hoe fieritreretany miabo sy mieritreretitra zavatra tsara foana dia averimbereny foana hoe manao ny tsara, manao ny tsara, manao ny tsara, averimbereny foana hoe tsy lavo tsy lavo tsy lavo averimbereny foana hoe tafita, averimbereny foana hoe tena tsy mienjera ntsony. Tsy resaka famerimberenana io tsy ampienjeranao intsony, tsy zany le izy. Tsy resaka hoe tena saina atao matotra tsara hoe tena saiko tsy mienjera ntsony, tsy resaka hoe concentration be, tsy resaka hoe méditation, tsy resaka zany io, fa io tena hoe finonan Jesosy. Tadidinao Petera rehefa niaona tamin'i Jesosy Kristy marina teny ambony rano, dia ozy izy hoe raha ianao tokoa io dia eto makeny aminao dia teny Jesosy hoe avy ary, na ianao zay teny zay Petera, avy ary. Dia nino izy an'le teny, ary rehefa nino izy dia nitsangana dia nandeha, tsy nianjera izy rehefa mibanjana an Jesosy. Fa rehefa aveo izy nijery ny alon-drano, dia rehefa nijery izy dia nianjera indray, satria nahoana ny zavatra ninony no nisy fiantraikany teo aminy. Raha mino anao fa maty teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy, ary rehefa maty teo izy dia nitondra ny fahalemenao, ny tsy fahafahanao manao sitrapon'Andriamanitra, ary rehefa maty teo izy dia nalevina, ary rehefa nalevina izy dia nitsangana tamin'ny maty, ary rehefa nitsangana izy dia tsy nanan-kery tamin'ny tsony ny fahafatesana, fa velona amin'ny fiainana, velona amboninahitra izy ary naresan'ny fahafatesana. Raha mino an'izay ianao hoe ianao koa anie, Romana toko 5 angatahako vakianao ny Kolosiana toko 2 manambara an'izay hoe ianao dia niaraka hanombona tamin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, ary ianao dia niara-nalevina tamin'i Jesosy rehefa nalevina izy, ary rehefa natsangana tamin'ny maty izy dia natsangana ihany koa ianao. Ary rehefa inonao zay, tsy zavatra vao ho atao zany, fa zavatra efa vita, zavatra efa lasa, fa ianao tsy nalala, ianao tsy nafantatra, fa eto anao androany malala. Dia inona no ataonao? Mandray fotsiny ianao sisa dia mino fotsiny ianao sisa, ay ve zany efa vita le izy efa nombona ako efa niara-nalevina, efa niara-natsangana. Dia ao amin'ny sainao amin'izay ny finonao aloha nanaiky hoe maty Jesosy, tsangana tamin'ny maty, ary velona mandrakizay nandresan'ny fahafatesana. Rehefa maty koa nalevina niaraka tamin'i Jesosy, nitsangana dia nahazo hery ahako. Dia zay mahatonga ny Hebreo toko 12 hoe mijery an Jesosy Kristy tompony ny finoantsika sy mpanefazy. Ny olantsika mpino koa dia zao, tsy ampy méditation ny tenin'Andriamanitra tsika, tsy ampy vavaka miaraka amin'ny Jesosy tsika, tsy ampy fiombonana amin'ny Jesosy tsika, fa isika mainka hamonjy olona mampivavaka tsika, tsika mainka handefa message hoe eto am-bavaka, eto am-bavaka. Ilaina ny fampitondram-bavaka, fampitondra azy mavesatra hoy ny tenin'Andriamanitra. Mainka ilavonjy aman'olona tsika, mainka hamonjy toeram-pivavahantsika. Ilaina ny toeram-pivavahana, ilaina miara-mivavaka. Mila fantatra koa nefa hoe ao ve Jesosy amin'io toerana io. Fa itsika tsy mainka hoe itsika rery, ilaina nge le itsika rery Jesosy zay ny tena zava-dehibe aloha. Ianao kosa raha mivavaka dia mirindrina ao amin'ny efitrano mangingina, ary ny rainao zay mahitanao mangingina no amaly anao. Zay le famarinana ny tenin'Andriamanitra. Efa ao aorianan'le finonao an'le famonjena nentin' Jesosy moa zany teneko zany, efa le fiainanao miaraka amin'ny Jesosy, le dianao miaraka amin'ny Jesosy. Amin'izay ty resahako ty, zany hoe mila kolokoloanao amin'izay le fiarahana amin'ny Jesosy. Inona ny kolokoloana azy? Tenin'Andriamanitra. Tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona, fa ny teny rehetra zay aloky ny vavan'Andriamanitra. Tsy hanome boky ianao fomba famakiana baiboly, tsy hanome karatra anao fandaharana hoe reto no vakianao, satria samy manana hitarihan'ny fanahy masina tsika. Za manana ny hitarihan'ny fanahy masina amin'izay hovakiko androany, ny ianao manana ny fanahy masina izay hovakianao androany. Tsy hitovy daholo ny vary sy laokantsika any an-trano isan'andro, samy mitovy, tsy hitovy, samy manana ny laokany isan'andro raha ranofo, fa ny tsirairay dia nitazona dia hoe samy hovelona, samy hatazaka. Ohatr'izay koa ny ara-panahy hoe samy manana ny sakafo kapanahy nomeny ny tompo tsirairay avy any amin'izay misy azy ihany, fa Jesosy ny ivony. Ary ny fiankinandoha amin'ny fanahy masina ny tena apetraka amintsika voalohany indrindra. Vavaka fanampin'ilay tenin'Andriamanitra, mivavaha mandrakariva. Rehefa ao amin'ny Jesosy ianao dia fantaro fa trano fanahy ianao, tempolo ny fanahy masina ianao. Kristy no manapaka, zanaka manapaka ny tranon'Andriamanitra, ary isika ny tranony. Ao amin'ny Hebreo milaza an'izay. Any amin'ny Korintiana dia milaza hoe ianareo ny tempolo ny fanahy masina. Petera dia milaza ny epistily any hoe ianareo dia trano fanahy. Zany hoe ianao ao anatinao ny fanahy masina, ao anatinao Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny fanahy masina, ary rehefa ao izy antsoy dia ho valiko ianao.
ampisehoako zava-dehibe sary-patarina zay tsy fantatrao. Zany hoe rehefa sendra ny fakapanahy, sendra ny fizahan-toetra, sendra ny zavatra tady ampalafo, antsoa i Jesosy au secours, SOS, dia Jesosy tonga dia amaly anao eo. Amaly anao eo izy. Zay miantso ny anaran'ny Tompo no vonjena. Jesosy Kristy no mitondra ny fahalemenao, mitondra ny fahotanao. Ary eto dia teteny aminao, ianao na izy eto na firy fahotana vitanao, na taiza io na taiza, na manao ahoana na manao ahoana, ninona fahotana vitanao no ianao tafasaraka tamin'Andriamanitra, ianao tao anatin'ny fahalemena ka tsy afaka nanao sitrapon'Andriamanitra, na firy na inona fahotana vitanao, dia zao no lazaiko anao, vaovao mafaly ty teneniko anao ty. Mato anao teo amin'ny azy fijaliany Jesosy ary mamela ny elokao izy. Na firy na manao ahoana na manao ahoana, satria ny rano teo amin'ny azy fijaliana afaka manadio. Tsara be ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Romanina 5, tao amin'ny alebiazan'ny fahotana no ny alebiazan'ny fahasoavana lavitra. Tena tiana tenenina aminao zany zao hoe aza mijanona ao anaty fanamelohan-teny ianao. Ny davon'ny devoly dia zao, eritreretanao foana ny maly, eritreretanao ny 10 minitra teo, eritreretanao ny tamin'ny 2 taona, tamin'ny 3 taona, tamin'ny 4 taona. Zao no lazaiko anao rehefa tafahoana amin'ny Jesosy ianao, casier judiciaire vaovao, taratasy fotsy vaovao, lasa ny zavatra taloha, lazaiko anao zany. Na inona vitanao, na mamela ny elokao Jesosy. Salamo 7:1, zay mamela ny elokao rehetra, zay manasitrana ny aretinao rehetra. Korintianina 2:5, any amin'ny 7:7 mahery dia hoe ianao dia fahamarinan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy. Ianao dia fahamarinan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy. Zany hoe zay mahatonga an'ity hoe Jesosy ny ivo. Tsika tsy afaka hisy eo anatrehan'Andriamanitra mihitsy amahisika tsika, fa miafinao amin'ny Jesosy tsika. Tsika tsy afaka anao ninona mihitsy amahisika tsika, fa miafinao amin'ny Jesosy tsika. Tsika tsy afaka hiditra any an-danitra amahisika rery, fa Jesosy ny eo alohantsika. Tsika miafinao amin'ny Jesosy. Dia tena tiako tenena aminao zay Kristy voaombo. Kristy voaombo. Fa mamela ny elokao izy, manangana anao izy, ary zany teny anao rehefa tafahoana amin'ny Jesosy marina ianao, misy hery ao anatinao ao, misy voa ao anatinao ao, misy fiainana vaovao ao anatinao ao, ka arikoriko anao ny fahotana zay nataonao taloha, arikoriko anao ny toerana tsy akasitrahan'i Jesosy nalehanao taloha, arikoriko anao zavatra nijerenao tsy akasitrahan'i Jesosy tsony, arikoriko anao zavatra nieritreretinao, tsaronao reny dia ozy ianao hoe tena efa niovy ianao fa olom-baovao amin'ny Jesosy. Ao amin'ny Jesosy ihany, ao amin'ny Kristy voaombo, harikoriko anao reny, hoy ny tenin'Andriamanitra, fa omeny tompo fanahy vaovao ianao, omeny tompo fo vaovao ianao, ary io amin'izay fo io mahay manao sitrapon'Andriamanitra. Ekena fa mbola eo ny nofo, satria tsika mbola eto tany ihany, fa le fanahy fanavaozon'ny tompo, ary ny herin'ny fanamasina ao anatinao ahafahanao mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia tena zava-dehibe zany, afantaranao zany hoe fiaonana amin'ny Jesosy marina zany. Io dia finoana zany rehetrarehetra resahako anao zany, finoana hoe nentin'i Jesosy navelan'i Jesosy ny fahotana, fa Jesosy koa nanome hery ahafahana manao ny sitrapony. Zay le hery ny azo fijaliana, fahadalana zany amin'izay ho very. Mety misy mieritreritra amiko zao hoe tena miteteny foana fotsiny zany mirediredy sy ny sisy, fa zany teny aminao fa be da be ny olona afaka mijoro vavolombelona alahatritsika rehetrarehetra eto, fa nandramany zao rehetrarehetra zao, nandramany yoga, nandramany méditation transcendantale, nandramany hoe manana fisainana miabo, nandramany zao rehetrarehetra zao, fa rehefa tena tonga tokoa dia nianjera salavo foana. Fa rehefa tena niona tamin'i Jesosy izy, ary niainao an'ilay Jesosy Kristy voaombo sy ny herin'ny azo fijaliana, dia tsy lavo intsony, tsy nianjera intsony, tsy potraka intsony, ary miorina mamo amin'ny finoanan Jesosy izy. Halleloja. Tia nazaraina amintsika zany hoe tia anao Jesosy, ary ho anao izay mandre zao teny zao ka mitory filazana tsara, ataovy Jesosy Kristy ny ivony. Faranako eto ny teny ary fa zao mbola manasa anao amin'ny 16 novembre sy 17 novembre samy amin'ny 3 ora hariva ao amin'ny Capre Draine Atsinanana zany, eto Tomasina, anasana antsika tsirairay avy. Tonga avy, tsy misy rakitra, tsy misy vidim-pidirana, tsy misy valopo zaraina amezanao vola rehefa avy eo, tsy misy resaka fafolo-karena, tsy mitady tenue correcta, fa fo madio, fo mangetahitan'i Jesosy, tena hoe maniry ny tenin'Andriamanitra marina, zay no ilaitsika, ary dia anasananao ho tonga soamantsara amin'izany fotoana zany ianao. Ho an'i Jesosy ny voninahitra ary ny fahasoavana ho amintsika tsirairay avy, kasika anao ny teny, ary tena hoe iainanao zany teny zany, ka afaka mifampiresaka tsika aoriana, afaka mijotro vavolombelona ianao aoriana, dia fantatrao mihitsy hoe Kristy voaombo, zay ny vahaolana hitondra fiainana ho an'ny olona rehetrarehetra. Ho azy ihany ny voninahitra ho amintsika ny fahasoavana. Amen.